Fantsika ny tokatra anao indray ny tena komunizo takariva izao tompoko lasy tompoko vavy manatitra ny araba ary asany anao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny vaovao izay manasongadina ny raharaha any amin'ny faritra atsimon'ny nosy hatrany moa hisan'ny mbola misongadina ary mitana ny sainy maro amin'izao fotoana izao nampiakapeo ary ny teo anivon'ny ankolahy fira valomanana nandritra ny fioanana tamin'ny mpanao gazety androany no nilazan'izy ireo fa hitory ireo manamboninahitra izay nilaza fa ambadiky ny raharaha ala trombo ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny mpiaradia aminy tatitra vetrany ary hitory ny komandin'ny zandarimaria penerena dia ny jeneraly Ravalomanana Richard sy ny lehiben'ny fisy ny ankolafy Ravalomanana io ny fantatra nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety izay nitanterahan'ny ankolafy Ravalomanana androany teny amin'ny hôtely Colbert Antaninarenina tsao tsy misy profo ary fanalambaraka ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana nataondreo manamboninahitra ireo raha nanondro an'andriamatoa Marc Ravalomanana sy mpiaradia aminy ho ao ambadiky ny alatrombo any atsimo araka ny fanazavana nentin'ny maitre Ianitra Razafimanantsoa izay mpisolo vava amin'ny fianakaviana Ravalomanana sy andriamatoa Mamirakotoarivelo mpitarika ny delegasiona ny ankolafy Ravalomanana ary ray fehipetra izay raha izao no mitohy ary ny fehipetra ho raisinay voalohany a dia reny olona milaza ohatra Ravatoa Lilson sy General Richard Ravalomanana zay milaza fa ny mouvance Ravalomanana ny tompony andraikitra amin'ny afera Renabila aoka tsy hitady boky emisera tompoko lasy tompoko vavy ka zay tsy andraika fa dia hotorinay koa ny General Richard Ravalomanana sy ny ekipany a fa manelitsao a manenjika amin'ny président Ravalomanana tsy misy profo a fa langa sy akanga tsamanorana rehetra zao a no afafy mba elana bala amin'ny tsy fahombiazana ny fisamborana ary Menabila inona koa ny zavatra mitranga kasika ny loafera any atsimo ihany rehefa namoaka sary ny HMF sary zay mampiseho a ny abibiana mitranga tany atsimo dia nyrahonana nandefasana emoraiky ny trano finenany paster Roger eny ambomamory zany ve ny hoe fahazahoana maneho hevitra akalalahana eto Madagasikara raha miteny andriamatoa Tangalamena Prince Zakarias Patrika teny zavatra marina io anao andriamatoa Rokora Soanay président syndicat des journalistes dia rahonana ny mpanao gazety ary tsy ny mpanao gazety rehetra ny rahonana fa ny mpanao gazety zay verina fa hoe akaiky ny mouvance Ravalomanana dia gadraina ny olona zay milaza ny marina fa ny olona tena manao ny tsy mety a avela amin'nyriry fotsiny ka tsy anaiky adzany mihitsy zay a tena manameloka tanteraka zato isanjato ny fanampenam-bava ny fanaova gazety eto Madagasikara mikasika ny valabe dia nilaza minisitry ny fiompiana Iantarandriamandranto fa mbola nijanona andrana ihany aloha ny tetika asa valabe tamin'ny taona fito sy roa arivo ary tsy niatra tanteraka nampatsiahy iviny fa tamin'ny volana aogositra taona roa sy roa arivo no nanafoanana ny fanondranana omby velona ny tompony andraikitra tamin'ny androny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ary ny fitondrana tetezamito ny roapolo jona raika ambin'ny folo sy roa arivo no namoaka ny didy iaraha ministera efatra ao anatin'izany minisitry ny fiompiana Barra Fatrolaza no nanokatra indray ny fanondranana omby velona njea tamin'ny aout 2012 dia nandray fepetra arrêté interministériel la ministère dimy tamin'ity gouvernement tazay tantana ny andriamatoka bersikity izay misy mivansa Ravalomanana nandray ny fepetra et abrogé l'arrêté interministériel numéro 19533/2011 du 20 juin 2011 portant levée temporaire de l'interdiction d'exportation de bœufs sur pied prévue par l'arrêté interministériel 2525/2002 du 22 août 2002. Abrogé l'arrêté interministériel tam 20 juin 2011 ary mamerina indray fandrarana tamin'ny arrêté 2525 tamin'ny 22 août 2002 dia tadiavy mana ary zahay de miteny hoe tadiavy iza no nanao an'ireny famonon'olona ireny sy nanao an'ireny alatromby ireny
faz a tom laiga no tataraina a manul. Tetezamita tsia rana fa tetezamita nzakan fanapakevitr'ol tokana misy amin'izao fotoana izao hoy Andriamatoa Mamirakoto Arivelo. No mafizin'izy ireo ihany koa fa mikiantso ny fanatanterahana ny soro-dalana. Ny akolafy Ravalomanana izay nilaza fa tsy hilefitra intsony ary mitaky ny fampiarana manontolo ny soro-dalana, ao anatin'izany ny famoahana ny gadra politika. Ary apetrak'izy ireo anatin'izay ny manamboninahitra miaramila izay nanao fanambarana teny amin'ny mpanihy sy ny tangalamena Zakarias Patrika.